Ankafaliana indray aho no anolorana ny arahaba ho an'ny isan-tokantrano tsirairay avy. Ndeha iarahantsika mijery ny sary voaray avy amin'ny zanabolana androany. Andian-drahona matevina sisan'ilay front omaly mipetraka ato amin'ny faritra afovoany atsinanan'ny Nosy fa ilay anticyclone iray lehibe kosa mitondra ny ala izay dia efa ato atsimo ny Nosintsika misy ny ivony izay mitondra ny tsokan-drivotra avy any atsimo atsinanana fa mafitsoka kosa izany amorontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosintsika iny. Raha ny toetr'andro amin'ny rahampitso alahady maraina kosa indray dia hisy ny orana malefaka miatoato ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Antsinanana, Vatovavy Fitovinany. Ho amin'ny faritry ny afovoan-tany dia hisy ny rahona arahana herika izany any amin'ny faritra Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'Analamanga sy Vakinankaratra iny. Any faritra sisa dia mandrahona ny andro amin'ny faritra sisan'ny afovoan-tany sy ny tapany atsimon'ny Nosy, fa ny faritry ny morontsiraka avaratra andrefana sy afovoany andrefana dia ho maina tanteraka ny toetr'andro. Ny tolakandro indray dia mbola ho maina ihany ny andro any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana sy afovoany andrefan'ny Nosy iny ary mipakatra aty amin'ny faritra atsimo andrefana ary izany. Andrahona ny andro aty amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany fa mbola hisy ihany kosa anefa ny herika amin'ny faritra Anjozorobe sy Alaotra iny. Aty amin'ny ilany atsinanana dia hisy ny orana malefaka ny faritr'i Sava sy Analanjirofo mipakatra eo amin'ny faritra atsinanana. Ny rivotra kosa dia mbola mafitsoka hatrany morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosintsika iny. Mikasika ny maripana indray ary izao dia raha jerentsika dia misy fidinana oharina amin'ny rahampitso ny maripana ao amin'ny androany, indrindra ny faritra faritanin'Antananarivo sy any amin'ny faritra Sofia iny dia manodidina ny 10 ka hatramin'ny 14 degré celsius moa izany ny maripana tamin'ny faritry ny afovoan-tany fa ny faritra manodidina morontsiraka dia manodidina 19 hatramin'ny 22 degré celsius ho amin'ny tapany atsimo ary 23 hatrany amin'ny 24 degré celsius kosa ny tapany avaratra. Ny maripana ny tolakandro dia somary hisy fidinany kely raha oharina amin'ny androany ny maripana ao amin'ny rahampitso, indrindra eto amin'ny faritry ny afovoan-tany, 26 degré celsius izany Antananarivo sy Fianarantsoa ary 24 degré celsius kosa ho an'ny Vakinankaratra. Ny mafana indrindra dia hitantsika any Boeny, 33 degré celsius ary amin'ny ilany atsinanana dia 29 degré celsius any Toamasina. Ny mety ho toetr'andro an'ireo tanàna lehibe ivelan'ny Nosy ary dia maina avokoa ny toetr'andro afa-tsy any Nairobi sy Bangkok no hisy ny orana malefaka. Ny Nosy manodidina antsika kosa indray ary dia maina koa ny andro afa-tsy any Comores sy La Réunion no hisy ny orana. Dia izay indray no azonay natolotra ho anareo androany. Mametraka mandra-pihaona amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.